Raikambinifolo febroary dimy amby fitopolo sy sivanjato sy arivo, raikambinifolo febroary sivy ambinifolo sy roa arivo. Efatra ambefapolo taona androano nahafatesan'ny filoham-panjakana ny kolonely Richard Ratsimandrava. Niavaka ny fanamariana tamin'ity taona ity izy ny raha ny ministeran'ny fiarovam-pirenena, ny ministeran'ny filamina mbahoaka ary ny sekretariam-panjakana miadidina ny zandarimariam-pirenena. Si amboadidy mon général mendrika alay tahaka amin'ny herim-po sy ny fitiavatanin-drazany i kolonel Richard Ratsimandrava. Tsy nolavi ny fanoraisiny tsy ampiambahambana ny fahefana natolotry ny general Ramanantso azy ny fahadimy febroary dimy amby fitopolo sy sivanjato sy arivo. Enin'andro tatsiaoriana no nisy ny fofony hainy sy ireo zandary niaraka taminy ka no tsahivina androany ny fa efatra amby efapolo taona na lavon'ny andrarezin'ny firenena izay teto amin'n'ity toerana tetsy Ambohijatovo ambony ity. Nanome voninahitra izany ny premier ministre lehiben'ny governemanta. Si fazer rumo na fevereiro rumo na fúria, não tão se caniu. Fava canalês na ambição vital na tangaza na zemba afante com sede, lhe falam de mim se ambos oftonezam. Lhe vital na tangaza na dia mapiu, faz uma psar. Lhe vital na tangaza na dia família na chan, mambo nzava direita na fresa pirenena, sinto tudo pirenena. Kambula wotrei. Ary lesina lehibe napetraka general Ratsimandrava izany ka akantsika erina voazantsika ny fanasoavan'ny firenena iombonana. Nisongadina tamin'n'ity androany ity ny firaisankina teo amin'ireo vondrokery telo misahana ny fitandronan'ny filaminana. Miavaka ny fahatsirovana amin'ny taona ity satria sambany amin'ny tantaran'ny firenena malagasy no misy andro fahatsirovana ny andro ny raika ambin'ny folo febroary dimy amby fitopolo sy sivanjato sy arivo izay iaraha ministera telo mia sy ny andraikitra ny hery telo tota manatanteraka izany dia ny polisy pirenena, ny zandarimaria pirenena ary ny tafika malagasy. Izany dia entina maneho indrindra ny firaisankina satria azo lazaina tokoa fataratry ny firaisankina pirenena, ny firaisankina ny mpitandro ny filaminana. Misy ihany koa androany ny fahatsiarovana ireo izay maty amperinasa. Ho an'ny zandary manokana dia nisa sivy ambin'ny folo ireo namony hainy tamin'iny taona iny. Misy sivy ambin'ny folo no namony hainy, marobe koa ireo naratra ary izay no mahatonga anay miteny izany izay telo miralany misy anankitelo hoe tsy rariny kosa raha manolotra ny hainy ho an'ny tanindrazana izahay nefa tsy mba misy mahatsiaro. Ny fepetra raisina moa izany a dia efa hikambanana io a tokota polisy a zandarima sy tafika izany. Misy izany ny fiaraha-miasa hitanareo tsy ho ela zay a tsisy tsony izany resaka hoe samy manao a any amin'ny sehatra misy azy ihany. Misy ny fanomezan-tanana rehefa tonga ny sarotra fa tsy ho avela rery a zay ao anatin'ny sarotra. Na izany ary ny amin'ny fotony izany a dia ho amafisina ny fahaiza manao eo amin'ny zandary zay antsoina hoe aderisma ozy ny fitenenana. Dia ireny izany a amafisina menabaiko amafisina ivavahantsika amin'andriamanitra raha sivy ambin'ny folo ny nodimandro tamin'ity mba tsisy intsony amin'ny taona ho avy io izany a. Manomboka izao dia omena voninahitra isaky ny faharoa raika ambin'ny folo febroary ireo mpitandro filaminana rehetra maty amperinasa na eo anivon'ny fiarovam-pirenena na eo anivon'ny zandarimaria na ihany koa eo anivon'ny filaminam-bahoaka.